Mantsana amin'ny 12, 12h42 na 1h42 ny Madagascar, mazava ho azy. Fleury Rakotomalala est toujours en retard, même s'il est en avance des fois sur les faits économiques et politiques malgaches et internationaux. Ialana tsiny tokoa ary mialatsiny, miala fondro, tara indray, voatavo variana ny karakara loksa sy ny karazana. Fanamarinana kely ho atsika le rasatra mbarina tsara ny teny atsika le malahelo hoe asin'ny olona ako ara-batana, arabika sy ny karazana zao le izy ampanetretena sady ino ty izy teo hoe tena amy fotony no ilazako aminareo hoe tsy mampaninona anahy reny attaque physique sy ny karazany reny. Ny antony de zao: fantatro hoe ahoana ko, ahoana za taloha, ahoana za am'izao fotoana zao, ary ny tena fantatra ihany koa nefa de zao: misy zavatra tsy vao maîtrisenao noho ny antony maro samihafa, ny fahasalamana surtout, de lasa ohatrany hoe état le izy na zay le izy, de inona ary no ataonao? Tsisy ninona azonao atao. Ianao koa tsy afaka manao sport mahery vaika intsony noho ny antony maro samihafa ihany. Mbola ho avy ny fotoana ilazako an'izany. Moi, j'aime pas qu'on ait pitié de moi: "Oh, mampalahelo kay, ay kay zany." Non, c'est pas ça, je suis pas dans ce style là de donc ny zany tsy tenenako hoe zao ny mahazo anahy na zao mahavoa anahy, fa ho avy ny fotoana ifampiresahantsika an'izany, surtout rehefa hoe any amin'ny fahavitan'ny tolona any sy ny karazana, sauf ny hoe bien sûr ny honoraire-n'ny avocat tsy araka, fa raha resaka bika sy tare zany, tsy olana amitsika zany. D'autant plus j'ai un adage par rapport à ça: la femme m'amène la beauté, l'homme l'intelligence. Ça n'a rien à voir avec la misogynie, mais tsy misogyne za, fa c'est une expression parmi tant d'autres. Ka raha ohatra hoe misy olona zany miresaka vatana sy ny karazany hoe za mihitsy raha no miteny hoe ohatrany voatavo tokoa za, ohatra zao teneniko anareo a, za zao efa tany amy 30 taona tany aho, de efa sola zany, efa ty tena efa décapé zao, nefa manomboka maniry indray ty zany. Ke inona indray ny tadiavinao mihoatra an'izany? Hitanareo izy io zao maniry izy io a, tsy haiko misy olona aveo ohatran'izany amin'ny eto ambonin'ny tany hoe sola izy nanomboka farafahakeliny 20 taona, de maniry indray le izy avy eo, na mivady aman-janaka "Papa, mais tes cheveux poussent", de ohatran'izay le izy. Ka avelao hiteny zay hiteny, ary tsy maninona anie, appréciena mihitsy izy. De rehefa tsy mety kosa le izy hoe matavy loatra Fleury Rakotomalala, de miezaka manahitena, satria ny tenin'ny olona anie tsy voatery ho diso hoe ny azy zao tena manaiky mihitsy, tena marina hoe tena noho ny fitiavana. Raha ohatra tena mahavita miafy sira hoe tena tsy mihina tsira mihitsy mandritry ny ray volana ohatra, tena teneniko anareo fa tonga de mihitsana io, tonga de mihitsana miala indray io. Kanefa le atao matsiro loatra ny le sakafo, tsy matsiro le sakafo tsisy sira, tena ohatrany hoe akaiky fahafatesana zany ianao sady mora reraka ianao. Fa zao tena farany kely nefa le izy raha vao mihoatra indray koa de efa salebolebo be tsika, tsy zakatsika le izy. Ka mari fanamarihana apetrako iny a, hoe tsy matoa miainga eto zany matady dony tsika koa ny hoe mpametraka ana, mpametraka anaran'olo le ohatra zao reny korotamby reny tsika nametraka an'ireny, reny kapsily reny tsika nametraka an'ireny, zany hoe bitro zany tsika ny nanao an'izany. Ny foza ihany tsika ny tsy nanao, fa tsika koa tompon'andraikitra voalohany mihitsy raha resaka manao surnom n'olo io. Ka rehefa manao de mataty ataon'ny olona koa avy eo, satria ny olona koa tsy maintsy mba malahelo izy, tezitra koa, sinon de petafany koa anao hoe lokotra voatavo io, na de zany re de tsy ampataty anao. Ny sasany ara manao pare, ny sasany tsy haiko, be dia be le fanaovan'ny olona azy a, de ohatran'izay ray zay. Faharoa, mba zavatra tena mba iangaviko anareo mihitsy hoe tena mba iangaviko nareo zany, rehefa maheno an'ireny le zavatra avoakan'ny olona Facebook reny a. Tena mba miangavy re za, tompoko, aza alefa aty amiko, satria izany tsara ny vaovao tsara tsakarahako, ary tena resahako amin'ny olona angalako vaovao mihitsy hoe za tsy manao raha vao tsy exclusivité. Raha ohatra zavatra efa miparitaka raha ny tanàna sy ny karazany ity no omenareo anahy, de c'est du réchauffé ny fiantsoko an'izany, ça n'a rien d'intéressant, ça n'intéresse pas c'est pas ma ligne éditoriale zany ny mireprendre vaovao ataon'olona, sauf le izy hoe tena hoe tena raharaha-pirenena mavaivay izy, tena hoe misy zavatra en plus tokony ho lazaiko ao anatin'le izy, de am'izay fotoan'izay amidy am'le izy, fa tsy miandry anareo akory aho hoe andefa an'le izy aty amiko. Dikan'izany, ne m'envoyez plus hein. Oui, marina zany sakafo, fa le izy iza moa zany tsara fanahy be i Emilia Louise iny. Merci Louise, madame Louise, de misaotra betsaka, tompoko, fa tsy zay le izy, fa rehefa any aoriana ny fantatrao, de aza mandefa anahako an'ireny intsony, fa manjary lany andro fotsiny nareo sady micharge an'le espace disponible ao anatin'le téléphone-ko izy. Marina fa iPhone matanjaka be le mémoire vive, nefa ny mba mialatsiny re, tompoko, ifona koa, aza andefasana surtout reny émission na olo reny. Za tena tsy afeniko aminareo fa tena tsy mihaino émission n'olo zany na live n'olo zany, tsy mihaino an'izany a. Dika zany mba ny tena ialako tsiny, aza andefasana an'ireny a, satria non seulement le izy tsy m'intéressé a, en plus le olona koa samy manana ny approche-ny. Ny aho tiako hoe individuel, personnalisé, ary manana ny caractère-ny spécifique ny approche sy ny ligne éditoriale entiko eto aminareo, satria à la base ny ahako tena hoe éducation sy information ary fizarana traikefa no entiko eto amitsika mianakavy. Miandry ahy mihitsy nareo am'le voplera volera sera mandabera eo ambony dobera isika mbakindry mopera. Miandry koa nareo amy resaka hoe situation am'izao fotoana zao sy ny karazany, hoe manaova provision sy ny karazany. Ataoko safo be mantsiny zay rehetrarehetra y a, dia mandray nareo zay azo raisiny alohany zany. Anefa de zao mamerina ihany a zao re olona, misaotra be de be, misaotra era-po era-tsaina ho atsika zay manampy na ho anareo zay manampy an'ity fandaharany ity ara-bola, satria de tena tsapako fa ny za tsy miteny hoe marobe nareo a, fa ny le ato am'le taham-pahazotoana zany a hitako sy tsapako hoe tianareo le émission a. Ary tena teneniko anareo a, nisy olona nandefa virement 5 euros, de tena miteny izy hoe: "Tena inona ananako, monsieur Rakotomalala? Zao ny asako aty Frantsa, zao ny asako, miambina zazakely aho, de sady manao ménage, fa za ndray de tsy miraty mihitsy mino ny émission-nao rehefa vita ny raharahako ao an-trano, fa j'habite dans une studette, vous vous rendez compte, de 15 mètres carrés." Ozy tena ontsa ary reto ny foko, tena ontsa ny foko amindreny moa mipetraka le référence zany. En même temps milatsaka amin'io 5 euros, même pas 20 secondes après, 50 euros. Tena ao zany misy dikany ty. Nalefako tany am'le olona le 50 euros, tena hafaliana tsy mitratrany an'le olona. Meko azy. Ty zany mihaona aminao aho fa tena nomeko anao an-tanana. Saika alefako virement fa hoy za hoe alao omena tanana. Ça aura plus d'effet. Fa zao teneniko anatsika rehetra zany a, io hafaliana io ranomaso io tsiky io zany, na ranomaso io, tsy voavidina vola io. Tena tsy voavidina vola io. Ary teo no nahatonga saina anahy hoe tsy mitsiky intsony anie le vahoaka malagasy e. Tsy mitsiky intsony anie izy e. Mitomany anie ny vahoaka malagasy e. Tena mitomany ny vahoaka malagasy ary na aty an-dafy ary izy, na aty an-dafy ary izy mipetraka. Tena tsy foiny le Madagasikara kely iny e. Tena tsy foiny e. Na taraiky anah teo, de mihazakazaka be ny message alefan'ny olona. Na hividianana an'le provision ary anie monsieur Fleury tsisy e. De inona zany no nanjo anay? Hiady ny lehibe, hiady fitondrana. Tomany ny vahoaka malagasy. Ianao zany raha ohatra ianao zany hoe tena mpanompon'Andriamanitra ianao. Ary eto no mijery, mitazana ary miteny amin'ny Andriamatoa Andry Rajoelina hoe mialà ianao leroa. Tena raha ny alahelo vahoaka aminao aloha, tena lazaiko anao, ianao afaka manao cinéma promettevanao daholo ty ino ty izy teo, ny paradisa tany sy ny karazany oint clins gli ino ty izy teo, bling bling sy ny karazany ataonao ty, fenoinao sipa manja manodidina anao, tsy fantatra intsony ny fandehan'ireny, fa ohatran'ny toa mampidera sokatra eran'ny entana sary fotsiny no mba ianao zany mba mijery an'io, mba protestanta ve tony sipa tony no mampidera fitombenana ohatran'itony e? Mba zanak'olona avy aiza itony sipa itony hoe tena mba ohatran'ny mba olombelona ihany zany papany zany tamin'ny mbola velona fa dia io mampidera fitombenana amin'ny sary. Variana mihitsy ianao zany an! Dia eo ianao zany tena mieritreritra hoe tomany ilay vahoaka malagasy. Ary tsapa, tena tsapanao mihitsy ny havesatr'izany hoe sao fa olona mifoka rongony na mifoka môkety. Tena hoe mifoka môkety izany e, zay no tena marina. Olona mifoka môkety no tsy mahatsapa hoe tena mijaly rangahy ilay vahoaka malagasy. Mitomany ny vahoaka malagasy. Ary io nefa olona iray, roa, dimy, enina. Ny sasany efa hita izao fa fijaliana ny mahazo an'ilay malagasy. Asa tapony inona ny masony sy ny sofiny. Variana amin'ilay mitaingina quat-quatre ohatran'ny hoe milay na hoe mipetraka amin'ny villa tsara sy ny karazany ohatran'ny tapohiny miadana. Dia jamban'ny taolana. Marina mafy an, tena ianao zany gaga mihitsy hoe tena mba notezaina tamin'ny fahamarinana ihany itony zaza itony, mba nentina tany amin'ny fiangonana ihany itony zaza itony. Izy zao raha vao miteny an'izany tonga dia kôpy izy. Fa noho ny fanajana an'ilay ray aman-dreny dia tsy tsoroniko ny anarany. Fa eto aho zany tena miteny hoe tena i Andry an. Mialà lesy elah tena marina e. Aleo elah tena miala fa tena raiso zany alahelo vahoaka amin'lah zany anie ity e. Raha io anie no mipotsaka ry Andry tena zava-doza e. Tena miteny an'lah zany hoe elah zany tena miaina ao anaty film elah. Miaina ao anatina zavatra tena hoe superficiel elah, ny elah fotsiny mi-dessine ny zavatra tian'lah hita, tian'ny hitan'ny maso, tian'ny mason'lah ho hita. Tsy tian'ny sofin'ny lahy eno fa en fait io ga io Malagasy io tsisy mieritreritra ny zavatra tenenin'ny lahy akory na ho tanteraka raha tsy raharahian'ny Malagasy akory io. Ton nom sera effacé de l'histoire. Pour les Malgaches, tu n'as aucune existence, encore moins de légitimité. Zay le izy zany, eo ianao de miparady fotsiny eo anao, mi-bling bling eo anao. En fait, miparady ianao par rapport amin'ny harem anao, reo le sipa manodidididina anao reo no zay itiavanao sy ny karazany. Isan'andro anao tsy maintsy mivoaka ny birao anao anao de beau gosse de mahazo toky hoe milay kosa zany costard anao zany président a! De efa kevokevoka. Mais je te connais anie! Tsara ny kiraronao zany président de efa dedaka ery ianao. On sait! Je zao mety aminao mihitsy président de efa iny ianao de ianao tsisy révolution nataonao na indray mandeha ary iny ianao manao fiakanjo Mao Tse Tung na izy ty tao Kim Jong Il. Fiakanjon'olo ty fiakanjon'olona dictateur rehetra ty no anaovanao. Tsy zava-dray no mitondra anahako any amin'ilay situation hoe io tsy raharahian'ny Malagasy io, n'inon'inona zavatra hitranga eo, rehefa hoe tonga any amin'ny fanadobohana, hoe adoboy ihany rangahy io, aleo hivadika ny pejy. Indrindra indrindra fa mieritreritra ny olona hoe ohatran'ny misy tetika hafahafa hoe raikitra ny rombo, dia ho raisin'ny bomba ny fitondrana. Raisin'ny kapisily ny fitondrana. Tena miteny anareo an'izany aho fa tsy hanaiky an'izany ny Malagasy. Misy intox manko aparitahana amin'izany dia hoe mba hanakana an'le, satria rehefa naheno ny tenin'ingahy Fleury Rakotomalala hoe tsy hanaiky an'izany korotam-by izany na kapisily izany ny Malagasy dia alefa ilay intox hoe ah efa misy drafitra maty paika fa i kapisily no nandray ny fitondrana. Tsisy hanaiky an'izany ary io tsisy miembotra io. Araky ny teneniko omaly, vao nosoratako ary ni-confirmer-ko ankeo hoe na iza na iza, averiko ihany, na iza na iza manana grief na tsy fifankazahoana amin'ity fitondrana ity ka mieritreritra ny hoe aoka izay fa mijaly loatra ilay Malagasy dia namany aho sady havany. Averiko, dia namany aho sady havany. Io tsisy état d'âme io hoe aa ah, zao na izao na izao na izao na izao aa. Ah. Hain'ny Malagasy ny manala ny tsilo eo amin'ny tongony. Tsy vao androany izy no nanao an'izany. Averiko ihany. Ohatran'ny tena anjakazakain'ny ery izany ny firenenana. Miady any ambadika any izy dia lasa izy mampirevy rihana any ery. Avoaka daholo ity maquette rehetra revy ao amin'ny présidence ity. Iza no tsy hahavita an'ireny raha anao? Tsy, ireny ny zavatra tsisy dikany indrindra atao no manao lalana. Aiza ny autoroute niprometiavanao hatramin'izao? Aiza ny 400 megawatt? Ny rano ary ity vao mainka sahirana le Malagasy. Milaza ianao fa rapitso dia rapitso ampidininao ny vidin'ny solika, ampidininao ny vidin'ny menaka, ampidininao ny vidin'ny vary. Ny zavatra hita nefa ny Maybach no miakatra. Miala any ny Maybach, ny Cadillac, ny inona. Ny Pontiac, ny Cognac, ry takaka, ry makaka. Manahirana ka isika Malagasy milaza zany hoe raha mitohy ny makany makany dia ho mafimafy ny zavatra hisy eo satria zavatra anankiroa zany na telo ny zavatra mety hisy eo. Zavatra sarotra indrindra ary averiko apetrako any amin'izay le izy. Ty concept ny professeur Albert Zafy. Zao tsara ny lazainy tamin'izay andro izay. Sarotra ozy izy manala mpitondra, mifatotra amy volo eo amy fitondrana. De ataoko anaty contexte le izy sady ampidateko, ataoko mise à jour. Sarotra ny mahita olona, na pour ne pas dire hoe rare ny mahita olona miavana sy mifamatotra ara-bola, hoe hiady na hoe miady. Averiko, sarotra na hoe rare no mahita olona mifamatotra ara-bola na miara-miasa ara-bola hiady na hoe miady ray zay. Faharoa, raha miady ireo olona famatotra ara-bola reo, dia guerre de leadership ny adin'ireo, fa tsy vitan'ny hoe règlement de compte fotsiny, fa izy ny mifandramatra ao, dia na le ray miongana na ile ray voasambotra bonheur. Ary am'izay fotoan'izay le voasambotra bonheur tonga dia perpète. Be dia be ny fomba azo isamborana an'le ray, raha ohatra zany par rapport ny zavatra miseho amin'ny état am'izao fotoana zao no jerena. Ampidateko, ataoko mise à jour. Tamin'ny andron'ny Ratsiraka Didier, feu, paix à son âme, de reny olona nanana groupe de sécurité tam'izany andro ny fianakaviana Ramaroson, de nindraisin'ny Ratsiraka hoe mikarakara milisy anohatra azy, de nisamboriny meny 20 ans angambany izy zay. Adinoko ny anaran'le rangahy, Gaston angambany izy zay sa iza Ramaroson, ho an'izay matadidy, fa efa maty moa le olona, paix à son âme aussi. Azo atao tsara zany motivé sy isamborana hoe ino ty académie fanaovana formation ana sécurité ty, fa en fait le izy fanaovana milisy. Ny fanjakana zany mety mieritreritra an'izany, fa tsy za vao teo ny teny hoe namako sy havako raha manohana manohatra an'ity fitondrany ty sy mieritreritra ny hoe oka zay, fa za tsy maintsy manao simulation ho an'le vahoaka mpanaraka hoe inona tokoa moa zany mety zavatra hitranga. Ary raha voasambotra le rangahy, de ao ny mieritreritra hoe ah, tena mety ny nataon'ny Andry Rajoelina, ao ny mieritreritra hoe aa, tsy izy irery no tokony samborina fa ianao misambotra koa. Fahatelo, maresy ty olona mieritreretina ho samborina, satria mety ho pilotena distance ny zavatra, dia miongana zany le fitondrana am'izao fotoana zao, very ihany koa zay mety ho tombotsoan'nga Kapisily, satria de mazava zany zao fa i Kapisily sy Bitro no miaraka. Ary ty le resaka Patrika de resaka natao avertissement na dissuasion par rapport amy lehilahy kely ao Behoririka. Dégâts collatéral zany na collatéraux tao anatin'izy, ary zay ngamba nieritreretin'ireo teo moindre mal, dia voadaka nga Patrika, nga Tahina colonel. Ary tsy vitan'izay, raha ohatra hoe ary eo nahitana hoe manana courage ve le filoham-pirenena, mafy ve le filoham-pirenena, satria tsy moramora zany combat zany. Hiteny amy député hoe terme motion de censure à l'égard premier ministre. Possible ihany koa ary amy Sénat izay ananany le anankiray ihany koa emprunt na dia tanana empreinte zany ny hoe tainy koa motion an'le rangahy io zany, hoe mety misy série-na motion na misy série-na fanokanana zany qui résume en un seul mot hoe rotaka, ary tsy vita moramora, tsy vita moramora, sauf misy olon-dehibe hiteny hoe milaminy nareo, mihavanina nareo, zay no tsy fantatro. Am'izao aloha ny olon-dehibe to ohatrany tsisy hita daholy, ary raha am'izao fotoana zao zany ny hoe fetsy ny opposition, tena opposition marina zany, hoe Marc Ravalomanana zany tonga de mitarika ny olona midina an-dalambe zao. Ny zavatra teneniko anareo tamy 2008 anie tsisy nieritreritra zany Andry Rajoelina zany tamy 2008. Zay tena tao anatin'ny tolona tanteraka mihitsy hoe vita Marc Ravalomanana, vita io moa ny tena tsy tompony lakile, la Frantsa ny tompony, décidé taty tany amy volana oktobra izy sa volana août, tsy tadidiko, efa ela moa, hoe i Andry Rajoelina ny approuvé-na an'izy 2008 zany. Hoe io zany misy misidina tapoka eny am-panodinana eny rehefa mianahana taky ny ganagana taka andry Fleury Rakotomalala tam'izany, de manaraka mirohotra an'io olona mispoiler ny tolona io ny vahoaka, satria ny vahoaka tsy malala dikan'izany. Miresaka aminareo mpanohatra fotoany zao any anjananareo, sandrinareo sy ny tady endao lera, parce que là, ils sont entre eux, ils s'entendent pas, et même au niveau de la gendarmerie, il y en a qui vont refuser à exécuter les ordres, sinon l'ordre venant de la hiérarchie, ça je le sais. Ary tokony ho fantatrareo koa zany hoe misy zany, satria e ninina tenenany hoe Tahiny, il peut être un mauvais gars comme il peut être un bon aussi parmi les gendarmes qui l'apprécient. Il se disait on était élément antsika reny e, de iny anao de midina matarito ry zao, ry zao tsy anao ntsony mibandiko zavatra oatra mibandy tsy lenike. Rehefa milamina ny karatra de ananina, fa rehefa mikorotana ny karatra de zay nataonareo bouc émissaire. Tsy efa misy mieritreritra an'izany eo hoe oka zay le fandaminana politika, fa loatra lany ifandamina any, d'autant plus mamay be ny tanàna. Raha maheno anao amy zavatra mitranga hoe hatramin'le fianakavian'le olona mihina mifaty misankety daholo, satria ianao miazakazaka be miaro an'le mpitondra, le mpitondra ingrat vis-à-vis anao. Mieritreritra ihany le gendarme hoe ohatrany ratsy ohatrany ingrat tokoa le ry, fa marina ny tenin'ny voatavo. Moi, je vous dis et je vous confirme, le gars, il est ingrat, ingrat io bandikely io, bandikely raha, satria zavatra hitako mihitsy anie le izy. Araky ny lazaiko anareo zany tam'izany aho miasa 3 volana, 4 bolana reto le boy kely miaraka aminy, ny soirée efa vendu avant, fa tonga de tout bénef zany na ny entrée or. Nahita bénéfice tany amy 75 millions tany raha lany net zay mba nidéclaren'le ry zany, mba hoe fantatry ny rehetra, fa sans compter sponsor sy ny karazany zany. Tam'zany 75 no nasehon'le ry. Le troupe ny niara-niasa taminy tao nandritry ny au moins 4 mois préparé an'io raiky zany. Fizarana amen'le ry 2 millions tsirairay. FMG vita amy fizarana maraina ny rivo izy anaty avion style ty à Paris. Voilà ce qu'il est déjà ino ty izy teo, de sa jeunesse. Qu'est-ce que vous pouvez attendre d'un jeune comme ça? Tsisy fitiavan-tena tam'izany ny frais-n'ny avion makaty a Frantsa teo amin'ny 1 million 800 FMG teo. Ny FF tam'izany teo amy 350 teo mamany. De eritrereto am'izany ny belle vita ty. Ben oui, efa tia belle vie hatram'izay niainana izy, ary tsy ananany namana io, tsy ananany fianakaviana io, fa kita hoe manambaky ny hafa. De toute manière, boikely niaraka taminy tam'izany ka misy fantany am'izao? Tsisy fantany. Na hoe ohatrany mba nahafinaritra lesy ny zavatra nirahana taloha, fa tiany an'lahy 100 millions. Non, c'est grâce à vous que je suis comme ça. Io sady mikarakara ny antreno, mijery ny ino ty izy teo, ny sécurité, miaritory presque isak'alina. Tonga amy fizarana 2 millions par tête. Fa ahoana ry ty? Tena 2 millions meny izy moa ny tompony andraikitra voalohany am'le izy, tsisy sanantazy tany izy, de efa tsy refesi-mandidy de io e. Ka zay no tiako ampitaina amitsika: manaova ihany provision, surtout ny solika, satria fantatro any no kitihana voalohany. Ary aza manetretra isika mianakavy, aleo akapony any. Rehefa akapony, raha ilaina ny fanampiana, de mifanampy ny am'izany zavatra any, satria sarotra ihany zany mieritreritra hoe tsika zany tena tsy mieritreritra an'izany korotamby kapsily zany zay rehefa miainga de hatramin'ny farany zay. Veloma mandra-pihaona tompoko, sambo tahin'Andriamanitra.